Zay ny mahakasika an'iny interview izay natao iny fa andeha ho arahantsika indray aloha ny valin'ny fitsarana ny examen amin'ity androany ity fa mialohan'izay dia misy zavatra kely atolotray anareo avy eto amin'ny SP mampime kely izy ity fampimezana kely ataonay izany amin'izao fotoana izao. E dia tonga soa tsika eto amin'ny Hay e tsy mandeha le micro Un deux oh Un tonga soa tsika eto amin'ny dingana farany ho an'ny anaky-enina na tsy haiko anaky-firy ho an'ireto mpianatry ny SP reto an. Eto akaiky eto ny iza moa? Mon père. Mon Eto akaiky eto mon père hitondra teny ho anareo mpianatra izay hihitsana sy tsy hihitsana amin'ity anio ity an, mon père omeo anao ny sehatra. Amen. Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana, ny tenako mon père, mon père Marc zany ary faly manonona ihany koa zany ny sahatso sosony tsara ho anareo. Dia androany tsika dia hidinika ny mahakasikasika ny filazana zany ny valiny examen natao nandritra ny fananana tamin'ny supremacy and perfect. Dia ho tononontsika ny fiada. Ho tononontsika fomba ofisialy androany etoana ny tapaky ny synoda sy ny eveka zany mahakasika ny Mahakasika ny valin'ny fanadinana izay natao nandritra ny formation tamin'ny Supreme sy Aide Perfect ka antsoina ianao Andriamatoa Andia dia mpitantsoratra ao amin'ny Synoda mba mba hanonona ny valin'ny examen eto izay lazaina ampomo ofisialy anio izao. Tsara ny voalohany izany a, nanaovantsika anazy a, atsoika tsirairay izy mopera a. Ohatra hoe atosika mandresy hitsangana eto dia tononao eto ny valiny. Tononao aminazy ny fahamarinana. Tononao aminazy ny fahagagana. Dia mandrosoa ianao mandresy aloha aty amin'ny Mandroso ianao rahalahy. Mandroso ianao. Mandroso ianao. Androany ianao, ampahitanay ianao. Ho hitanao ny zavatra mbola tsy ho hitanao. Mety ho nao hitafakatra, mety koa ianao tsy hitafakatra. Inona no tianao rahalahy? Hitafiakatra ianao sa tsy hitafiakatra? Manam-pinoana ve ianao nefa? Anio ianao amin'iny. Anio ianao amin'iny. Akipio ny masonao. Akipio ny masonao. Raiso aho tsara faliana. Raiso aho tsara faliana. Misy anabavy, teneniko aminareo ity tantara kely hita amin'ny fiarahamonina ity. Nisy anabavy zay teo akaikiny teo, izy antsointsika avy hatrany angamba izy anabavy Michel. Mandroso ianao etoana anabavy Michel. Inona ny olanao? Toa tantarao aminay inona ny olana? Mandritra izay fotoana ela be izay. Inona ny olanao? Tantarao aminay fa hovahanay ny olanao. Efa niteny izy. Efa niteny izy. Afaka izy, afaka eto amin'ny problème misy. Inona ny olanao? Androany ianao tsy nanao etinety na mba misy ve ny problème sa nisy ny olana? Inona ny antony nahatonga anao Mitondra béquille aho zany dia miala ny béquille-ko. Miala ny béquille-nao. Zany hoe ianao taloha tsy nitondra béquille. Zao ianao mitondra béquille. Ezaka koa zany, fahagagana tsy vita zany. Antsika manaraka manana ny lazany izy an, mety tokony hampijoro anareo mihitsy izany izy an, tokony hampitondra zany an, tsy haiko izay toetinao no tena marina fa omena anao fitenenana Pasitera. Pasitera. Voalohany teny a, faly miarahaba antsika rehetra a, ny tenako izany a, Tsisy manara-pisana ve? Tena faly izany a, nahita an'i Jesosy tamin'ny azy a, le tany an'helo. Nisy fotoana mantsy ato ahiako ianareo ny tantara a, nisy fotoana anjalarobia izay izany a, fa natory aho ny alina iny, tokotokony teo amin'ny tamin'ny tamin'ny folo teo, dia akory ny atahiko izy na. famonjena. Tena tena zay mihitsy ozy teny mantsy hoe zay foana teneno hoe madala ianao an, dia teneno ireo olona ireo ampaherezo ireo fa aza mijery izay misy anao tsy maintsy misy an'ireo ihany koa. Teneno izany an, tamin'izany tany hitako tany daholo ireo mpihira malaza rehetra rehetra ireo, isan'izany Bob Marley, mpihira reggae, hitako tany Rockfox fa izany hoe mba tena mbola mila ihany koa zareo tonga any. Fa ny hoe zany tonga dia tena mitalaho hoe tena mitsara zareo fa lasa mila fijaliana zany ataonjareo any. Misy mandihy fa tena hita hoe mandihy amin'ny fahoriana tanteraka mihitsy zany. Ianao koa ohatran'ny malaza hoe manao fahagagana lehibe dia hitondra marary aminao Tena sasany. manao mihitsy zay. Ie, dia iangaviana zany iza ny marary ato amintsika? Na ambiny na ambiny na marary. Eny ary an, tamin'ny voalohany izy an, narary loha, afaka ilay loha dia narary tongotra. Afaka aloha dia narary tongotra. Ie, dia tsy haiko ny nanaovana anazy izany. Zany hoe manam-pinoana aloha be nambina moa izy tao? Miarahaba antsika rehetra rehetra mpanaraka ny tokantrano step by step iarahanao amin'ny Suprematie Imperfect. Izay vao tena hoe faran'izay madiva hifarana ny lalao satria hiakatra amin'izay izany tsika hahafantatra hoe iza ilay tena finaliste ilay enina afaka mandray anjara. Nefa ny ahy enina no nampanantenaina fa eto aloha mety hoe mety hoe lasa efatra tampoka ve na mety hoe tonga dia telo mihitsy ve no tafiakatra. Mety ihany koa ve ny ohatran'ny enina tsy haintsika fa miovaova be moa izany résultat teny am-pandehanana teny fa ny fantatritsika fotsiny dia hoe raha telo no tafiakatra dia efa vita izany ny lalao fa tafiakatra ilay ny olona notadiavina satria miankina amin'ny naoty mety hoe nisy nitovy ilay naoty dia tsy afaka ho garder-ntsika ilay hoe enina miala enina mijanona. Raha ohatra indray moa izany hoe mihoatra an'izay indray hoe mety hoe lasa tafiakatra valo ve zareo no tafiakatra dia izay izany miatrika an'ilay finale fa telo foana no voaray. Mety ihany koa hoe lasa efatra fotsiny ve zareo no tafiakatra dia iray indray izany no mihitsy ao anatin'ilay finale fa telo foana no voaray. Fa hitantsika eto ihany moa izany ny valiny rehefa avy eo. Fa ny anaovantsika anazy indray androany an, mandeha tsirairay ety zareo an, dia maka toerana zareo an, dia rehefa mipetraka izy an, dia manokatra ny valopy an, ohatran'ny mahazatra. Dia ho an'ireo rehetra rehetra izay miala izany an, dia maitsomaitso no hitany ao anatin'ny, menamena azafady no hitany ao anatin'ny valopiny an, raha ohatra indray izy mijanona dia maitsomaitso no hitany ao anatin'ny valopiny. Dia nefany an, misava an'ilay valopy foana izy izany, mandra-pahatongany amin'izay loko farany an, hitany ao anatin'ilay valopy. Dia arahantsika fa nareo any an-tokantrano koa arany an, mitaintaina be sahady. Ndao ary. Tamin'iny izao aho nisy nifamadika fa tena oh eh. Voazara izany izay ny valopy, ataovy ambony aloha rankizy ny valopy hitany any an-tokantrano. Mbola tsy mahafantatra ny ao anatin'io zareo rehetra rehetra, mbola tsy mahafantatra an'io fa eto izy amentsika toerana izy dia mba ilazana fotsiny nareo hoe mba sokafina miadana ilay izy fa sahirana be ilay mpijery any an-tokantrano, raiso izay. Dia ihany koa be dia be ny zavatra ao anatin'iny dia lasa to dia miraraka ilay izy dia lasa tsy mety ilay kilalao antsika dia izay ilay tonga dia ipetrahana izany omena toerana dia mba tsy mikoroparopaka be. Izay? Tsy haiko hoe atomboka avy aiza ilay izy fa mety avy any afara? Hay, ndao ary. Araka ny tenintsika teo tsy voatery hoe ilay enina sy enina ilay izy fa izay valiny eo. Izay? Rehefa mena izany ny farany azonao Dia tafiakatra e, ah, mody ianao. Rehefa maitso ny farany azonao ah, dia tafiakatra ianao. Izany hoe ny fiaranareo hoe mena carte rouge ah, dia mivoaka ny terrain. Izay ah. Dia mankasitraka be dia be nefa na izany ary tamin'ny fiarahana. Tiako ilay manalava resaka dia sorena aminà ilay any an-tokantrano hoe ehe, ela be, ela be, alefaso amin'izay ary e, tsy haiko hoe iza no hanomboka an'azy. Fotsy. Mena. Mena. Menamena. Menamena. Dia menamena. Eo moa izany dia mimehy foana amintsika e. Hanokatra an'ilay valopy aho izao an! Ireto esorina? Ndao ary. Hanokatra an'ilay valopy aho izany izao an, dia efa henontsika teo hoe maitso an, fanantenana, na i mena, hors de hors jeu. Ya, dia hanokatra an'azy aho izany an. Voalohany fotsy. Vao nandeha ihany dia fotsy ihany. Vao nandeha ihany mbola fotsy ihany. Ah, ohatran'ny rozirozy izy izany. Rozy akia ry havako ngamba ity ny farany ah. Mbola fotsy ihany. Mbola rozy ihany. Mbola hay rozy indray fa tsy fotsy intsony. Ah! Inona fotsy angamba? Rozy! Ya! Valopy a! Hanokatra ilay valopy aho eo. Fotsifotsy a. Fotsifotsy a. Menamena. Maitsomaitso. Fotsifotsy. Maitsomaitso. Menamena. Menamena. Hanokatra valopy za. Fotsifotsy. Menamena. Maitsomaitso. Fotsifotsy. Menamena. Maitsomaitso. Maitsomaitso. Hanokatra an'ilay valopy izany aho an. Voalohany. Dia fotsifotsy, fotsifotsy ny voalohany an. Dia fotsifotsy ihany, fotsifotsy ihany koa manaraka an'izay an. Dia menamena indray an. Dia manarakaraka an'izay an, maitsomaitso an. Dia manaraka indray an, menamena an. Dia manaraka mbola menamena ihany an. Dia fotsifotsy an. Dia dia cœur mena. Hanokatra ilay valopy an. Fotsifotsy an. Fotsifotsy an. Fotsifotsy. Fotsifotsy. Fotsifotsy an. Maitsomaitso. Maitsomaitso. Hanokatra an'ilay valopy aho an. Menamena. Fotsifotsy. Fotsifotsy an. Maitsomaitso. Menamena. Menamena. Maitsomaitso. Maitsomaitso. Vita betsaka mata. Hanokatra valopy aho. Hanokatra valopy aho. Fotsifotsy a. Maitsomaitso a. Menamena a. Maitsomaitso a. Menamena a. Fotsifotsy a. Fotsifotsy a. Menamena. Hanokatra valopy aho. Fotsifotsy a. Menamena a. Maitsomaitso a. Menamena a. Maitsomaitso. Fotsifotsy. Maitsomaitso. Hanokatra an'ilay valopy aho an. Fotsifotsy an. Menamena an. Fotsifotsy an. Fotsifotsy. Mbola fotsifotsy an. Fotsifotsy. Fotsifotsy. Fotsifotsy an. Menamena. Hanokatra an'ilay valopy. Fotsifotsy an. Maitsomaitso. Menamena. Fotsifotsy. Menamena. Maitsomaitso. Maitsomaitso. Dia izay ihany koa izany an, niarahantsika tamin'ireto ankizy ireto an. Hitanareo teo ny valiny an, tsy haiko firy moa izany no tena lasa afaka mitsangana kely angamba ilay menamena. Ity angamba no asorina kely e. Dia enina mianadahy izany zareo no mandeha no miala moa izany nitsana tao anatin'ny demi finale, enina kosa izany no tafiakatra ao anatin'ilay finale. Dia isaorana be dia be anareo enina nandray anjara an, dia mahafinaritra e, tsy hitako izay tenenina fa mahafinaritra, mahafinaritra be Madame Michelle a, courage foana, ie dia faly foana dia mety hitohy foana ny fifaliana tato amin'ny SP amin'izay any lalan-kaleha rehetra rehetra any, ie fa tonga dia omentsika an'i Madame Michelle aloha izany ny fitenenana fa izy izao no efa mitsikitsiky. Oy! Tena zaho zany vao natao interview teo a, dia natao interview teo zany hoe manao ahoana ny fihetseham-po a, dia tato amin'ny SP aho zany nampianarina hoe mba manala stress, olona sahasaha zany fa tsy olona midoro tonga dia miketraka foana, dia nasehoko mihitsy hoe zaho aho izay tonga eo na manao ahoana valiny na manao ahoana valiny dia ifaliako foana, dia faly mihitsy aho zany hoe za zany zay tonga dia ndraiko zany zay zavatra ifaliana zay zavatra misy a fa ny zavatra fiarahana tsy efa nafaly efa tena nitombo na dia misy ranomaso milatsaka ary eo dia ranomasom-pifaliana ilay izy fa aza matahotra nareo. Misaotra anao madama fa tena nampianatra ianao a, tsy nampianatra fianarana fotsiny fa toe-tsaina tena Misy français nanianarana izay hoe à l'attente de inona le teniny araka izay niandrasana mihitsy izany. Tena araka izay niandrasana izany ny zavatra nasehonao anay. Nampianatra ianao na ara-tsaina na ara-pitondrantena. Tsy ho atao fotsy rora ianao fa any amin'ny tontolo misy anah any dia ho tantaraiko sy ho lazaiko ireny. Misaotra anao. Misaotra ny vadinao ihany koa indrindra indrindra ampitao aminazy ihany fa izy moa tsy manatrika eto a, reto teknisianina rehetra rehetra reto a, hatrany amin'ny fandrahoan-tsakafo sy ny fikarakarana trano rehetra, tena mankasitraka dia misy an'ilay hoe printy tantely koa mpanao an'ilay akanjonay nomenao anay ireny, misaotra anareo ilay dia betsaka moa izy ireo efa aleo aloha tsy teneniko intsony fa sao dia tsy voatanisako ny sasany a, fa inareo rehetra rehetra hay ilay manohana sakafo madame Florine. Madame poulet de chair. Ya, misaotra an'ireny, misy mitondra anana koa, misy mitondra salady, misaotra re, tsy voatonoko aby nareo fa nareo rehetra rehetra mihitsy ireo mpanohana anay ireo teo, tena isaorako, mankasitraka re tompoko. Eny Sao voalohany. dia gaga ny olona hoe ino ity telefaonina pasipaso ity fa angalan'ny zareo feo satria somary sarotsarotra ny feo ety aminay amin'ilay be inona moa fiara mivezivezy. Ny voalohan-teniko moa izany dia mankasitraka be dia be, mankasitraka be dia be tamin'ny tamin'ilay formation fa tena voaray tsara daholo dia tamin'ny hoe lasa passion mihitsy izany ilay resaka coiffure dia misaotra betsaka dia misaotra betsaka an'i madama fa tena voaray tsara daholo ny lesona nazava tsara daholo dia misaotra betsaka dia misaotra betsaka ny mpikarakara rehetra rehetra dia misaotra betsaka ny mpiara-mianatra rehetra rehetra Ya ya. Nahafinaritra be ve? Ya. Misaotra betsaka ny mpampianatra moa izany an, satria tonga tato amin'ny formation izay an, dia tato moa za vao nanao an'izany hoe volovolo nanao an'izany volo izany satria mbola tsy tsy nanao an'izany volo izany mihitsy aho tany fa tonga tato amin'ny formation tato aho za vao hoe nahay hoe ohatr'izao ny fanaovana anazy. Dia efa mba nisy ady mba noentiko kosa angamba izay an, fa misaotra betsaka ny mpampianatra aloha izany an, na fa ny lesona nomena anay ary ny an, tena mazava be daholo. Dia ianareo izay tafakatra moa izany ataovy fa vitanareo izany moa io. Ie, nenah zany aloha voalohany a dia misaotra betsaka an'i madama tamin'ny fampianarana rehetra. Misaotra betsaka madama zany tamin'ny fampianarana rehetra izay nomenao a. Dia amin'ny maha lalao ny lalao moa izany dia hoe misy ny tafiakatra, misy ny mihitsana fa Ny teniko izany dia hoe tsy voafafa ao am-poko ny fitiavana be izay nomenao anà sy ny rehetra rehetra izay nataonao izany fa hoe amin'ny maha izay kilalao anà izay dia hoe izay izany aloha ny lalànan'ilay kilalao hoe misy mihitsana dia arahana ilay izy fa tena hoe misaotra betsaka anao aho izany aloha dia misaotra betsaka ny mpikarakara rehetra rehetra ny mpanohana rehetra rehetra izay tsy ho voatanisako daholo Dia misaotra antsika mpiara-mianatra rehetra rehetra ihany koa dia ho anareo mbola tafiakatra dia ataovy tsara fa vitanareo io e! Vita io. Ny ahy moa izany an, dia misaotra betsaka an'i Madame sy Riana, misaotra betsaka antsika rehetra rehetra tamin'ny tamin'ny zavatra rehetra rehetra niainako tato amin'ny SP izany satria Raha ny andohako aloha izany dia za tsy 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 coiffeur izany ary tsy tato amin'ny SP e. Dia tato aho no niezaka niezaka dia niezaka dia tonga amin'izao demi finale izao moa izany an. Dia faly ihany aloha izany ataoko hoe mihintsana ary fa fa ao ihany konko izany ny alahelo izany hoe ao daholo izany izy anankiroa fa Zavatra rehetra rehetra nianarako. Ny tena mavesatra aloha ny alahelo e, fa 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 mody hitako mana amin'ilay fifaliana sy zavatra rehetra rehetra azo tato amin'ny SP zany no entina hoe andaminana le fo zany e, fa ie fa malahelo aloha tena malahelo e, de tonga de. Zavatra rehetra rehetra natao tamina rehetra zany dia isaorako anareo rehetra rehetra, ao ny teknisiana, ny mpikarakara rehetra rehetra zany e, dia misaotra betsaka anao ihany koa zany madama tamin'ny soa vitanao, tsy ho adinoko mihitsy ireny fa ho tsaroako foana ary ny toe-tsainao mihitsy zany no nianarako foana satria ianao nampianatra anah hoe ohatr'izao zany ny zavatra rehetra rehetra e, Dia hoentiko miady any amin'izay tokony hiadivako rehetra rehetra any izany. Miady amin'ny ohatra hoe izaho izao ohatra hoe satria izany izao raha ohatra hoe any aho dia ohatra hoe hiala eto aho izao dia ohatran'ny hoe tsy tsy hoe ato ihany akory izany no no nataoko eny tsara ny toe-tsaina fa hatrany hatrany amin'ny toerana alehako rehetra rehetra any izany an Dia ilay nataonao foana no arahako tahaka hoe ohatr'izao no nampianarina anah dia tohizako hatramin'ny farany iny fa tsy hoe niala tato amin'ny SP akory dia hoe hivadika vao mainka hoe hanaratsy saina na ohatr'izany. Dia misaotra betsaka antsika rehetra ireo izany dia mirary soa anareo izay tafiakatra hahavita hatramin'ny farany. Ie, voalohany tena aloha misaotra betsaka an'ny mpikarakara ny fandaharana ato amin'ny SP sy i Madama zao zany no tena nikarakara be satria izy izay izany tompon'ny fandaharana sy le kilalao dia tena isaorana be dia be mihitsy tsy tsy voatanisa angamba raha ny fisaorana na ho paraparain'ny andro eto angamba tsy ho vita ny fisaorana fa Mankasitraka be dia be madama tamin'ny fikarakarana fa tena afa-po izay mpifane za za aloha tonga dia afa-po be aho satria teo amin'ny fikarakarana na ny fandraisana na ny fitezaina na ny fampianarana rehetra rehetra tamin'ny rehetra izay nataonao rehetra rehetra mihitsy fa tsisy hoe zao zao ihany fa rehetra rehetra mihitsy dia tena nahafa-po be mihitsy aho ary tena ho lesona eny amin'ny lalan-kaleha izay rehetra izay nampianarina. Dia misaotra be dia be an ny an'ny mpanohana ny fandaharana, dia ny RTVSFF, dia ny teknisiana rehetra rehetra ihany koa, dia raha mbola misy ny amin'ny manaraka dia mbola vonona foana satria mbola mbola vonona. Dia marina ny teny santatra hoe mpampisaotra eto tsika dia mandra-parainan'ny andro fa misaotra anareo e! Fa raha tsy nisy koa nareo a tsy afaka nivoaka hoe hita hoe misy le fahaizana ohatr'izao a! Raha tsy nisy koa nareo tsy le hetaheta zany tsy mba tafapita e! Fa nareo zany nahatanteraka an'le izy a! Nahitana an'izay a! Dia mahafinaritra! Misaotra betsaka! Marina ny tenin'i Mandresy hoe Faly sady malahelo, fantako hoe faly ianao satria hoe ianao izany tsy nahafantatra i Nina mihitsy nefa mba lasa hainao ihany ilay izy an, misy hoentinao miady marina an, dia malahelo tokoa satria saraka, izay daholo moa izany izay niala teto izao malahelo an, mety hoe nareo tafiakatra ary mba malahelo koa zareo sa? Malahelo sa tsy malahelo? Malahelo. Dia ao ary ampifanakalozina. Ie, malahelo fa samy hoe maniry an'ilay mba ho tafiakatra e, maniry an'ilay tafiakatra. Kanefany kosa aloha dia tsindriako tsara hoe ilay mihitsy. mihintsana tsy midika hoe tsy mahay zareo fa amin'ny maha fifaninanana ny fifaninanana dia misy ny mihintsana. Saingy kosany tsy midika hoe tsy mahay ninoninona ry zareo fa hitanareo teny ngamba ny valin'ny asany, hitanareo teny ny vokatra fa izany hoe averiko foana hoe tato amin'ny SP an tsaraina daholo zavatra rehetra rehetra izay tena hoe maha professionnel anao na toe-tsaina na rehetra rehetra amin'ny ahafahanao miasa izany ato amin'ny Suprematie Imperfect. Fa zay izany e! Dia isaorana be dia be nareo any an-tokantrano nanaraka hatramin'ny farany. Afaka miarahaba ihany koa sy tsy haiko izay firesakareo eo izany nareo tavela. Zay. Ianao moa zareo dia misy zavatra hafa mihitsy a! Taorian'iny valin'ny examen iny dia mbola nisy kosa ny fiarahana misakafo niarahana tamin'izy 12 mianadahy, indrindra indrindra fa izy enina mianadahy izay tsy maintsy mijanona tsy manaraka ny formation mahakasika ny step by step saison 1 intsony. Andeha ho arahantsika izany mahakasika izay. Fizarana ny gâteau, mamy be io gâteau io an, dia manasa anareo any an-tokantrano hiara-hihinana aminay ety amin'ny Supremacy and Perfect. Dia izay ihany koa ny namarana ny step by step tamin'ity androany ity, izany hoe enina mianadahy izany no tafiakatra ho any amin'ny lalao famaranana ary enina kosa no tsy maintsy nandao ny formation Teto amin'ny Suprematie and Perfect mahakasika an'iny asa fanaovana taovolo iny dia manome fotoana ho anareo ho any an-tokantrano any amin'ny rahampitso indray dia veloma daholo tompoko ô! Bye bye!